Tonga amin'ity andro sabotsy 13 oktobra 2022 ity isika ry havana, izay 15 oktobra azafady, amin'ny volana fahafolo amin'ny taona 2022. Ny anjara mofon'aina ho antsika dia ny bokin'i Jeremia toko faha-31, andininy faha-21 ka hatramin'ny faha-25. Jeremia toko faha-31, andininy faha-21 ka hatramin'ny faha-25. Vavaka isika. Misaotra Anao izay Ray ô fa nomenao ny Teninao indray amin'ity andro anio ity. Ny Teninao anie hanova ny fiainanay ary hanotoro ny fo vatonay ka tonga anay hitodika Aminao fa ka na amin'iza moa izay fa Ianao no manana ny teny fiainana mandrakizay. Misaotra Jesoa Teny tonga nofo ô, aoka aminay rehetra ny fahafenoan'ny Fanahinao Masina. Amen. Hanapaka ao am-pontsika anie ny fiadanan'i Kristy. Ny Jeremia toko faha-21, 31, raisina amin'ny andininy faha-21 ka hatramin'ny faha-25 no anjara mofokaina ho antsika. Amin'ny anaran'i Jesoa, manangàna famantaran-dalana ho anao ianao, manorena tsangambato, saino tsara ny lalana efa voavoatra, dia ilay lalana efa nalehanao, miverena indray ry Israely virjiny, miverena indray ho amin'ireto tanànanao eto, mandra-pohaviana no hirohirohivanao, ry zanakavavy mpiodina? Fa Jehovah efa namorona zava-baovao amin'ny tany, vehivavy no hanodidina ny lahy. Izao no lazain'i Jehovah Tompon'ny maro, Andriamanitry ny Israely, Mbola holazainy indray ao amin'ny tanin'i Joda sy ao amin'ny tanànany izao teny izao, Raha hampodiako avy amin'ny fahababoana izy, hotahin'i Jehovah anie ianao ho fonenan'ny fahamarinana. Sy ny tendrombohitry ny fahamasinana, ary ny Joda sy ny tanànany rehetra dia hiara-monina ao aminy, ho mpiasa tany sy ho mpilasy mitondra ny andin'ondriny aman'osiny, fa ny fanahana dia havitroka, ary ny fanahin'ny osa rehetra dia hovokisako. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Zava-dehibe ry havana ny fiverenana amin'Andriamanitra. Rehefa miverina sy mitodika ao amin'Andriamanitra isika, dia hihazakazaka ny fanavaozana sy ny fitahiana. Eto dia hotahin'i Jehovah anie ianao hifonenan'ny fahamarinana sy ny tendrombohitry ny fahamasinana rehefa miverina amin'i Jehovah ianao sy mitodika aminy. Miverena indray ry Israely virjiny, miverena indray eo amin'ireto tanànanao ireto. Mandra-poaviana no hiorovanao ny zanakavavy mpiodina, fa Jehovah efa namorona zava-baovao amin'ny tany. Sitraka Andriamanitra ianao raha miverena ao Aminy. Tsy laviny ianao raha manantona Azy. Jesoa Kristy efa niteny hoe izay manantona Ahy tsy ho laviko mihitsy. Ka tonga hiara-monina aminao Aho ny fahamarinana sy ny fahamasinana, nga za ihany Ampisotroina ny fanahy hany ary fena meosa hovokisana. Ny olona reraka dia omena tanjaka sy hery ary izay kely hery dia omena hery be. Izany rehefa miverina ao amin'i Jehovah ianao, satria ao amin'i Jehovah irery ihany no misy hery be sy fahamarinana ho anao ka miverena ao aminy mba hiverenanao amin'ny fifaliana sy ny fiadanana. Koa na za na ianao, izay mandre izao tenin'Andriamanitro aho, miverena faingana ao amin'ny Tompo aho, fa ny Tompo rahateo aho efa miandry anao aho, ary vonona handray anao aho amin'ny fifaliana sy amin'ny fiadanana no handraisany anao sy hanolorany anao aho ho amin'ny firavoravoana amin'ny androm-piainanao rehetra. Amen. Misaotra anao izay Ray o fa tsy havelanao lavitra anao izay. Avereninao ao aminao izay satria ao aminao irery ihany no misy ny hery sy ny fahamarinana ary fahamasinana aminay. Ao aminao ihany koa no hahatonga anay hanam-pifaliana sy hanam-piadanana. Ka tany mafy izay Tompo rehetra sy matananao aho hakana amin'iza moa izay fa anao no manantena ny fiainana mandrakizay dia sitraka ny ahy hivavaka hoe Ry Anay izay any an-danitra, Masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao. Atao anie ny sitraponao, ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omenay anio ny hanina sahaza anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Aza mitonona anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, hanao ny fanjakana sy ny hery ary voninahitra mandrakizay. Amen. Tanterahan'ny Tompo amintsika anie izao tsodrano tononina amin'ny anaran'ny Ray, Zanaka ary Fanahy Masina izao, raiso amin'ny fifaliana sy ny fanantenana. Ary fony izany. Ary Andriamanitry ny fanantenana anie hamena anareo amin'ny fifaliana sy fiadanana rehetra amin'ny finoanareo. Mba hitombonareo amin'ny fanantenana noho ny herin'ny Fanahy Masina. Matoky izay niantso anareo Aho, sady Izy ihany nanefa izany. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.